Ahoana marina, mpitandro filaminana tohina no ilain'ny firenena. Nandritra ny herinandro maromaro izao dia lasa resabe ireo mpitandro ny filaminana eo amin'izay asa tokony ataony eny amin'ireny fiarahamonina ireny. Ny zavatra tena mampijaly sy mampitarena ny vahoaka amin'izao fotoana izao dia ny tsy fisian'ny fandriam-pahalemana na andrenivohitra izany na any ambanivohitra. Raha ny zava-misy eto Antananarivo anefa dia hita fa ampiasaina amin'ny tsy tokony ho asany ireo mpitandro filaminana ireo. Ny tena niteraka resabe dia ireto zandary izay lazaina fa mitandro ny filaminana. Araky ny vaovao izay efa niarahana hita dia toa atao fitaovana politika anaovana raha matahorana na intimidation ho an'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana sy ireo mpanohitra ireto zandary ireto. Azo lazaina fa efa tsy manara-dalana intsony mihitsy aza ny baiko omeny ireo mpibaiko azy ireo, indrindra ny saiga izany. Tsara ho mariny fa ny olom-pirenena dia manana zo fototra dia ny fivezivezena malalaka eto amin'ny tany repoblikan'ny Malagasy ny filoha Marc Ravalomanana. Ny lalam-panorenana andin'ny 12 dia milaza hoe zon'ny tsirairay ny mivezivezy sy manorom-ponenana ankalalahana manerana ny tany repoblika. Tsy izany anefa no ataon'ireo zandary mahazo baiko ireo, fa ny manitsakitsaka izany ny lalam-panorenana izany. Misy lalàna ve eto amin'ny tany sy ny firenena fa tsy maintsy araha-maso sy savaina ireo zay miditra ao amin'ny fonenan'ny filoha Marc Ravalomanana eny Faravohitra. Tsy nisy aloha fangatahana natao mba isiny izy ireo eo. Ireo fanakanana ny fiarany isak'izay mandeha ireny dia efa niarahana hita saika isanandro. Toy izao no ampahan'ny fanambarana nataon'ny filoha Marc Ravalomanana izay lehibe ny mpanohitra makasika ireny. Hita saika isanandro mihitsy ny raha matahora sy ny provocation ataon'ireo mpitandro ny filaminana ireo amin'ny filoha Marc Ravalomanana, filoha teo aloha. Na dia manana ny statut ancien président ary na dia mizaka ny zom-pirenena mahizay dia ilana tsy zay eto sy eroa. Tsy zay nefa no izy fa tokony hamahaolana ndreo fahasairanana latsaka lalindreo sika, tokony hiasa hiaraka sika, tokony hanatanteraka ny adidy amanandraikitra eto. Ka ny mpitandro ny filaminana zay natao hoe hiaro vahoaka sy ny fananana fa tsy ety natao fitaovana politika hiarovana ny tombontsoan'olo mihitsy fotsiny. Zay mahazo baiko avy any amin'ny seg na zay lehibeny ihany dia tena profo mibaribary fa tena manitsakitsaka ny lalam-panorenana ary ny lalam-panorenana ambony lavitra no mibaiko ny seg. Tsara ampatsahivina fa akoatra ny maha-olom-pirenena malagasy mizaka ny zo feno rehetra dia manana zony maha-filoha-pirenena teo aloha ary zany zo-firenena zany dia voafaritra mazava tsara amin'ny lalàna 2013 001 mametaka ny sata manokana amin'ny filohan'ny repoblika teo aloha sy ny filoham-panjakana teo aloha. Adidy sy andraikitsy ny fanjakana araky ny lalàna no miaro ny filoham-pirenena teo aloha. Tsy izay nefa ny zavatra mitraka amin'izao fotoana izao fa naiza tany alehako na eto amin'ny toeram-ponenako aho dia misy an'ireo mpitandro ny filaminana ny zandary ihany tiako resahana, ny zandary ihany. Tsy misy fanontaniana azo apetraka intsony makasika izany fa dia manaraka baiko politika ary atao fitaovana politika ny zandary eto amintsika. Tena manaja sy manaraka ny teny filamatry ny zandary tokoa ve ny saiga sy ireo mpanome baiko dia ny hoe tanindrazana sy lalàna. Mazava ho azy aloha fa ny lalàna dia efa hitsakitsahany ireo mpanome baiko. Ny fiarovana ny tanindrazana dia mbola fanontaniana hafa raha tsy hijery afa-tsy ireo fandriam-pahalemana sy ireo asandalo isika. Ny mahagaga amin'izany rehetra izany moa dia hita fa mbola miala indray ny saiga
ka izao no fila inona moa de tombontsoa hoan'ny zandarma isakanazy eny an-dalana tsy azoko aloha le olana am'izany e police de la route no nataony teny raha police de la route tokoa moa no nataon'ireo zandary ireo dia azo lazaina ve fa tsy antsonjay ny fanakanana saika asan'andro ny filomarika ravalomanana nisy vavolombelona ihany ireny fanakanana natao ireny ka maso iviova iny mihitsy no nahita sy nanatry maso izany antsonjay izay tsy misy farany ataon'ireo zandary ireo izany fa fambaraka no mahazo ny firenena amin'izany fanaparam-pahefana ataony zandary izay bakoy ny saiga tsy mbola izay fotsiny ihany fa hoy ihany izy hoe zay nge tsy mahafantatra mihitsy andeha hoany andeha hividy mofo gasy any mangamila ny président ny république teo aloha tsisy ny teny anay an'izany ary zay tsy nahalala an'izany mihitsy fa ho ny automobile mandalo de automobile plaque noire ny automobile mandalo de manao véhicule prioritaire tsy mitondra marary tsy hoe aninona fa mandeha fotsiny mandeha mafy tsy manaja ny fifandaminana nataon'ny zandary aiza moa ny alalan'ny zandary hoe ny filohan'ny république teo aloha ny ao anatin'iny tsy natsianina tsy sy nahafantatra ny zandary hoe andeha ho an'ny mangamila ny filohan'ny république teo aloha ahoana moa no alalana zany tsisy alandrany izy nge tsy niteny anontany izy raha niteny an'izany taminay izany fomba fiteny miaro fanambaniana ataon'ny saiga izany dia tsy mendrika ny olona tokony hitantana zandary fa tena enatra ho azy ireo amin'ny maha-olom-pirenena any filomarika ravalomanana dia tsy ilaina akory ny fampandrenesana anareo amin'izay tokony alehany ny olana aza de vao maika manao raha matahora mihitsy izy milaza fa azo samborina sy azo atao ny manao garde à vue raha mandika lalàna inona moa ny fandikan-dalàna amin'ny fivezivezena ataon'ireo mpanohitra fomba fiady any amin'ireo tany ny mpanao didijadony izany fomba fiteny izany ary azo adika hoe intimidation ny filazana mialoha fa afaka hisambotra ny filoha teo aloha ny zandary mipetraka ihany koa ny fanontaniana hoe izay fisamborana izay mihitsy ve ny tanjon'ny zandary baikoly ny saiga ka rehefa tsy misy ny fandikan-dalàna dia mety amronana zavatra hafa mba ahafahana misambotra azy marina mihitsy ny filazany filomarika ravalomanana manao hoe tsy aninan'izy ireo mihitsy ny satria fantatry zao fa resaka acte terrorisme io zavatra ampiseho io manao intimidation de manao provocation efa nilaza anareo tamin'ny asabotsy tany belera tamin'ny famomezana an'ireo tena vonjy aina mihitsy ho an'ireo le artiste na mpanakanto zay karakaran'ny miara-manonja sy tsika rehetra nilaza hoe raha nandehana ka any mangamila de nilana tsojay teny an-dalana tena acte terroriste tokoa izany satria azo faritana tsotra hoe fanaovana raha matahora mba ahafahana manao fandemehen-tsaina ny acte terroriste atao izany raha matahora sy intimidation amin'izay miteraka fahatahorana eo amin'ny mpanohitra ka afaka manao zay tiany atao amin'izay ireo mpitondra ireo ka anao didijadona sy fanapara-pahefana koa marina ary ve izany ireo voalazany saiko fa manao asan'ny zandary kanefa de isan'andro vaky izao no manao ny provocation sy manao antsonjay amin'ny mpanohitra amin'izay rehetra lehany raha indray mandeha mantsy no misy fanakanana de mety azo inona ihany hoe manao ny asan'ny zandary fa ny fanakanana amin'ireo lalana rehetra alehan'ny filomarika ravalomanana ny fisavana sy ny fanaraha maso ny trano fonenany ary ny fanarahana azy hatrany am-piangonana de tsy vitany filazana hoe manao ny asan'ny zandary fa tena manao antsonjay manao fandemehen-tsaina ary tena manao acte terrorisme mihitsy izany dia midika fa tsy manara-dalàna intsony ny baiko omenany zandary fa efa fandikan-dalàna tombontsoa an'iza moa no anaovan'ny zandary izany kanefa ny tsy fandriam-pahalemana ilana mpitandro filaminana aza tsy mbola misy vahaolana mazava ho azy
fa noho ny fatahorana ny filorona valomanana ka aleo ampiasaina amin'ny fanakanana azy ny zandary toy izay alefa miaro ny malagasy ny fananany. Mazava ho azy izany fa tombontsoa ny mpitondra no tena arovana fa tsy ny tombontsom-bahoaka. Raha mikasika ny filoha marika ara-valomanana manokana dia tsy olom-pirenena tsotra fotsiny izy fa efa manana ny sata manokana amin'ny mahafiloha teo aloha azy. Izany sata manokana izany ao anatin'izao raharaha izao dia tena tsy misy lanjany mihitsy eo anatrehan'ny sega sy ireo zandary izay baikony. Koa mipetraka ny fanontaniana hoe mpitandro filaminana toy inona no ilain'ny firenena? Zandary atao ampanjaka ny fandriam-pahalemana mba ho fampandrosoana ny firenena ve sa zandary ampiasaina anao intimidation ny olom-pirenena ao aminy ka atao fitaovana politika hiaro ny tombontsoan'ny mpitondra fotsiny? Fa ahoana mariny? Ahoana mariny?